antes de fazer o fapeleza kift, nível o que não busca se imaginar no nível na tam condita a zona de nervo mal. Bula ma fana ni etike ni katso njuani, mituntul njua pianach mrevcha mpova matatacha masu. Arfalan, swag, la modi mfavo njua tanura kechini, tafaka chucham nefache tsariari la zapidin staff nizireu, manasa notu klas tukufav, anaraka nfapala mpova wacha mfara. Good ride. Andram fasuma tiantuke nao. Good ride. Pneu tsara kaltao, mamplam nanti. Mety am karaza dalana rehetra. Goudron, lalatany, lalana bevatvat. Misy am reky izay ilainao. Ho an'ny fiaratsotra, manomboka amin'ny 3 arivo 8 ariary. Minibus, sprinter, manomboka amin'ny 2 arivo 5 alina 3 ariary. Fiara vaventy, manomboka amin'ny 8 alina 3 ariary. Hitanao mandeha na Madagasikara, Antananarivo. Tekno, Neu Center 67 hektara. Good ride. Mandeha ampilaminana. Finanțarea în jet um clasic um cuvânt bulam citit că niți tu căci anum titlul acanjiti, manasa nu anaraca ni fan pala lambova ocham ni faran. Eu am ni pedin ni fan pelezan kevt, fen ni fan dar aptona ni candida faien na umal tapa canjuariv, refa avniona sentafa tam ni va oca nambusca ni candida flu pirenen adunjenen arfel, tia ni va oca ni mandiala în jai nu anjaiaz, fam tina nan va voiera nam ni mira na ramanantu. Niavaka nandresan vahoaka nambositra ny kandida azo andrianan'ny velo maly. Noraisina toy ny olona manakajam-bony rehetra namelarana karpentra mena. Nizava-pita ity kandida ity tamatompona ndraiky mpanjakana azy teo anivon'ny primatiora misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana an-tany dia ampilazana fa olona mahavita azy azo. Olo vahoaka namoromani aza manaiky tsony rebrebena amin'ny fanambatambazana vola sy t-shirt be fa nanenena atsika io hatramin'izay tsy tsy azo miotsontsika mpindray mitoraka aty. Jereo mizavabita ny kandida isan'isany. Jereo aby ny zavatra nataony. Kandida ray any, kandida ray any ary ministera ray any tamin'ny fiteteza mita aty no mba navita zavatra na dia tsy ampy aza ny vola. Navita nanangana ekolina maro be. Io izy io kandidato andena narveno nanangana ekolina maro be teto Moromani. Ny fampielezan-kevitra toy izao izay niporofon'ny vahoaka nambositra fa fotoana ahafahan'izy ireo miaina sy misivana andreo kandida filoham-pirenena rehetra. Ny fandarana asa mifantoka amin'ny fampianarana sy ny fampandrosoana ifotony no mbola naveriny azo andrianana velo teto. Mazava ny azy ny tanjony irotsaka mba handresy anasoany vahoaka fa tsy irotsaka ho resy. Nanapa-kevitra izahay niaraka tamin'ireo namana marobe na antoko politika marobe ao anatin'ny malagasy miara-mianga nirotsaka ho filoham-pirenena. Fanapaha-kevitra sarotra izany, fanapaha-kevitra mieritreretina tsara fa tsy sanatria akory a fanapaha-kevitra noraisina moramora ok'izao. Nasiana fiomanana, nasiana fampidiriana ary indrindra indrindra nangatahan-tsodrano tamintsika menakazy. Rotsaka andresy amin'ity fividianana ity a fa tsy rotsaky ny horesy akory ka ho anao zareo vonona rehetra vonona. Nandalo tao imadiala ihany koa ny kandida azo andrianana velo. Maro toy ny any amin'ny faritra hafa rehetra ihany koa ny etaetan'ny vahoaka ny madiala. Ny lafiny sosialy, fampianarana sy ny famoronana asa no vesatra ho an'ny mponina any an-toerana. Matoky ny safidin'ny vahoaka ny madiala ity kandida ny MMM ity. Betsaka ny fangatahana nataonareo teo. Distrika ny madiala izany efa vita. Rehefa lanitsika io ny distrika voalohany. Tsika tsy mba mifandangalaingy izany. Zay zavatra nangatahanako taminay a raha teo ampelatananay fahefana dia efa nitanterahanay daholo. Nangataky nareo tany an-kianjana kefina, nangataky nareo tany am-baty fihinandrahana, nangataky nareo tany manandrina, nangataky nareo tany mito, nangataky nareo tany fandrina, nangataka ny teto maro
soa nitaterahanay fa mba zao kosa e mba mangataka aminareo kosa zany androany a ka ho tanterahanareo sady ho tanterahanareo satria fitiny famaliny atsika rehefa mba mangataka ianareo a dia niezaka zay a satria da ti aminay fahefana amin'ny fadimy amby roapolo ny volana oktobra any aminareo indray fahefana ka dia mba mangataka aminareo izahay a aro tsai ny vatony iatso a larana fahaenina fa zay mba hoe fitia amin'ny valy fitika vonona ianareo sa tsy vonona Ny tovin'ny malagasy rehetra no nanganana ny vondrona politika mitambatra malagasy miara-miainga ivondronandreo mitovy firehana ireo antoko politika samihafa mitovy tanjona ho farana no tetezamitaka hifidy ny 25 oktobra izao ary rehefa hifidy dia androtsaka ny vatolarana fahaenina ajo Andrianarivelo izy ireo eo amin'ny pejy ny fampianarana kosa indray raikitra indray ny sakoroka teny Ankatso tamin'ny ity maraina ity Mpianatra iray no voasambotry ny mpitandro filaminana, mahay ny tamin'ny ampahany tanety teny Ambohidepona tamin'ny maraina ity, any an-toerana ny namana Tatatsiresy Fabrice azontsika tamin'ny antso taribia tamin'ny iray ora sy folo minitra teo. Ety Ankatso zany a efa nanomboka tamin'ny valo ora maraina tany efa nietsiketsika ny mpianatra tety zavatra misy moa dia misy fandoroana tanety teo akaikin'ny fiantsonan'ny sivy ambifolo amby zato vita sivy ambifolo amby zato a amin'ny tanety manakaiky an'iny Ambohidepona iny tonga ny mpitandro filaminana fahefankadiny tao aorianandeha tan'izay afo zay dia nanentika ny mpianatra niditra tany anatin'ny faritry ny anjerimanontolo izy ireo tovolahy anankiray voalaza hoe nanidi ny vavahady nikirany zareo no ndraiky ny zareo teo mitapana detsa teo ivelany teo tao anatin'ny adiny ray na niazona zaina hoe milamina fa zany hoe miampy any ireo mpianatra ireo mandranitra very amin'ny ankilany ery a de raisika moany fitorahana no nazeo fampitoraka de nandeha ny mpianatra nandeha miaramila nanesika an'ireo mpianatra ireo tany anatin'ny anjerimanontolo tany am'fianarana tany tena nisy de misy ny bomba mandatra janomaso tety sotanareo venenikolotiky io mena anareo fitenenana mbola ho tanterina amintsika amin'ny fampalalam-baovao raha riva ny andinindininy izay eo amin'ny pejy hafa kosa indray ny sache sy ny bozaka no fanampin'ny tafitrano entina hiatrehana ny fahavaratra ho an'ireo mponina etsy amin'ny la réunion kely sy ho an'ireo izay monina eo amin'ny afovoatanimbary manao antsoavo ny fanjakana ireo mponina etsy la réunion kely amin'izao fotoana izao efa miomana izy ireo fa hiampitalakana kosa ireo tanàna sasany eo afovoan'ny lemaka be tsy mitatatra fanadiadiana Mbola vao nirivotra hatreto no mamely mafy indraindray dia efa fahasahiranana ny roponina eto amin'ny la réunion kely. Mbola mafy noho izany no manjory efa migadina ny orana ao anatin'ny fitoam-pahavaratra. Toy ny tokantrano rehetra fanamafisana ny tafo no tena laharam-pahamena ho azy ireo mba tsy hidiran'ny orana ao an-trano. Sachezy boritra nefa no ampiasaina anafoana n'ireo trano azo sy sache hianana mandavataona. Ny mponina etsy amin'ny la réunion kely izay miana amin'ny zava-misy hatrany. Nefa ny mitsasa sy ohatra izao zao rehefa ohatra hoe avy ny orana dia mitatao amin'ny mitsasa sy iny rano dia mipasisaka vaky ao an-trano ihany dia ny saseo ihany izany atambatambatra saromana an'iny dia mba mangataka izany izay mba hoe jerena akaiky amin'ity fahavaratra ho avy ity satria tena sahirana somijaly eo amin'ny ankizy Ny etrehana azy zao dia tsy maintsy hoe saseo ihany ny atambatambatra etrehana ny fahavaratra dia tsy maintsy potiky ny rivotra hoe mba milamindamina izany dia rivotra vao avelatra le misy ny olana sy akipaky ny rivotra le sase dia tsy maintsy ho amboarina any amin'ny sortira ihany ny fatavana anazy dia avy eo sasana dia atambatambatra tamin'ny heritaona amin'ny sapito teto nasolo zareo le izy aditsana mitovy amin'izany saingy ny fiampitana rano kosa no tena ahiny ireo mponina an'ireo tanàna mitsitokotoky eny afovoan'ny lemaky be tsy mitatatra ny fiatrehana andavanandro indrindra ho an'ireo ankizy mianatra no manahirana ny sain'ny mponina tahaka ny ity tanàna afovoan'ny tambaro eto amin'ny didity ny bozaka sy ny mponina no entiny manamafy ny tafitrano amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary amboarina ny tafo izany rehefa fahavaratra satria mitatebe ny trano tsina bozaka ny tafitrano le makany an-tsena izany sy mpianatra ny tena hijaliana be mihitsy ny aty aminay rehavao fahavaratra
Satria le ankizy ny lalana malama, ny rano rano be mihitsy. Rehefa tonga ny lerana dia miraka ny rano, feno ny lalanay, tsisy lalana dia mampita amin'ny lakany izay rehefa tonga amin'ny lerana be. Afobozaka. Tsy mety fa ambarina tsara dia mety. Isan'ireo toerana marefo indrindra itony tanàna itony raha vao mikadina ny orana ny mahavariana na ny any La Réunion kely na eto amin'n'ity tanàna avon'ny Tambary itony na miakatra aza ny rano isan-taona dia maro izy ireo no tsy miala ary tsy mihevitra ny findry na hita toeram-piveloman' afo na dia avonjy maika aza. Ny fitadidiana, ny toetra kizitina, malailo tampoka na koa miverina zazakely, ny fifamaliana amin'ny zanany, ireo no toetoetra ny ankamaroan'ny be antitra. Amin'ireo zoky olona 530 ao amin'ny foyer de vie, dia 10 amin'izy ireo no miaina ny tanjaky ny fitadidiana. Miantoka an'ireo be antitra ny foyer de vie toy ny etsy Antanimora raha mbola misy ireo matanjaka miantoka ny tenany hatrany. Fanadihadiana. Ho arivo siray alina, izay no entin'ny razavindrafara Marie Madeleine miatrika ny isam-bolana miaraka amin'ny fivarotana entana ataony eto Ambarimakanga. Maivana ny fidiram-bola raha lany ofatra antsady ny iray alina amin'ny pension raisiny. Mifarimina ny zanany enina rehefa mila fanampiana izy, indrindra eo amin'ny fahasalamana. Fifamaliana matetitetika, fifandeferana, fifanampiana, ireo no manjaka eo anivon'ity fianakaviana ity. Tsy ampy e, tsy ampy mihitsy ka iatadinao fa 2,000 zany ve mi-pension raha izy misy akony 18 de ho ampy. Tena indraindray aloha tena mitorona mihitsy ny lohako e, indraindray raha dia mba maka kely volan'olonaeny, mba maka zavatr'olona. Tena hoe raha tsy mitsipitsipona mba andoavako an'iny dia indraindray toy ny ary mandonao ihany hoe tsy dia normala loatra n'ilay toetsaina, tsy dia normala loatra izay ny toetsaina. Fa dia anao izany hoe mahasanaka anao dia tsy mandray izy zavatra hoe manao vavavava be izy no ohatrany tsy mandray an'izany ianao. Ndradraira izy rehefa tena mitabataba eo dia mangina fotsiny fa tsy miteny. Ianao matetika hoe mifamalimaly amin'ny matetika indraindraina ohatrany hoe misy zavatra kely zao hoe oromama tsy mety fa mba manaovinareo zavatra ohatra zao zao fa tsy mety zao fitafinareo zao na tsy mety zao hoaninareo zao dia ay nareo koki dia ohatra zao dia rehefa kizitina amin'iny izy dia mangina ianao dia veo izy nge manao zay zavatra torinao azy eo ihany. Mbola mitoetrany amin'ireo toerana fandraisana ny rebe antitra ny fifanampiana. Efa 60 taona i Jean de la Croix ka tsy dia mare firy intsony. I Denise no manampy azy ary mifarimina hatrany ny rehetra ny miresaka misy eo amin'ny andavanandro. Eo ihany. Inona mety ho tadidinao zao? Tadidy. Ay, ny anona ny tare. Tsy dia lavary izy eo amin'ny fandrinesany efa manomboka tsy maheno ny zovony. Dia izay izany manampy azy amin'izay fotokevitra rehetra eo satria arak'ilay izy tsy mahare moa dia tsy maintsy manampy azy aho. Eo mémoira dia mbola matadidy zavatra betsaka mihitsy izy satria izy tia vaky boky. Tia vaky boky izy na gazety izany ny eo dia tia manaraka vao izy na mihaino radio dia tia manaraka vaovao izy. Ho any eto amin'ny foyer de vie Tamora indray dia izy ireo no miantoka ny rebe antitra. Miisa 530 izy ireo ary ny foyer de vie no mandray ny andraikitra eo amin'ny sakafo ka hatramin'ny fandrinatoriana. Mbola misy amin'izy ireo no mahavita mamafa trano ary olona makarakara ny tenany voatafiditra amin'ny foyer de vie. Tsy mandoa vola ny zoky olona etoa natanteraka izy na ny fitafiny na ny oa sakafony na ny fatoriny ndrany matadidididy ihany fa nisy fotoana nisy olona teo a ny zoky olona zay tena tsy natadidy ohatra ny verina zazakely io izy e fa ry zareo ao amin'izao fotoana mba matadidididy ihany. Miaina ny tanjaka eo amin'ny fitadidiana, faharenesana, fahitana ary ny toetra mahakizitina azy ireo indraindray dia mandalo ihany satria mora tezaina ireo be antitra araka nambaran'ny tompony andraikitra. Tanora manodidina ny 30 hatramin'ny 70 taona no voasariky ny lamaody antsoina hoe swag amin'izao fotoana izao. Ny volo lava sy miloko,
Ny akanjo miloko marevaka manara-batana feno sarisarina mpihira malaza sy soratra tsy haidika no lamody ny tovolahy ankehitriny. Lokotsaina ateraky ny alatahaky ny avy any ivelany fa eo ihany koa ny fitaizana eo anivon'ny fiarahamonina. Fanadihadiana. Lamody vaovao raha ny filazan'ny tovolahy ankehitriny ny swag, ny vintage ary ny jerk izay tsy mampiseho ny fitafy fanao ny lehilahy hatramin'izay intsony fa fanaovana akanjo miloko marevaka toy ny mavokely, ny pataloha tery, ny shorta fohy ary ny volo miloko sy lava. Tsy kolontsaina fa lokotsaina ary fitiavana dia hitovy amin'ny tanora namana fa indrindra ihany koa fanarahana ny olo-malaza avy any ivelany. Kiraro izao espadrille makamaka zavatra de marque genre hoe Nike, Adidas sy ny Kersa izany. Dia ny pataloha somary manaranara-batana fa tsy dia be loatra intsony raha amin'izao. Satria Nike izy rehetrarehetra manao ohatra zao daholo dia tiako koa ilay izy. Ohatranao izany swag izany? Tsy haiko ohatran'ilay tipe bandakamako ity izao. Snapy, slim, sarouel, débardeur, t-shirt, tsy haiko. Le t-shirt fluo be ireny ohatraohatr'izay. Inona mety hoe influence anareo mekanjo izay akanjo izay? Tsy haiko loatra, mety hoe manaraka ny zareo amerikana. Teo amin'ny heritaona lasa teo izay no nivoahan'ny lamody swag ary tanora maro no manaraka izany. Fiainana iray manontolo raha ny fanazavana ireto tanora ireto no atao hoe swag fa tsy fanarahan-damody fotsiny ihany ary mifangaro amin'ity avy any ivelany antsoina hoe dogi. Niova ny endriky ny heveriny maro fa lojika ny fomba fiakanjo. Dia raha ny tena marina koa izany a, ilay olona iondana swag a tsy tokony iondana fotsiny. Fampiarahana miaraka amin'ny dia satria mila mandia dogina anarany dia dia efa jerk kopombolo io izao ihanina manao tsiny io izy kalifa le swag izany a hitanao le amin'ilay fiakanjo be dia be manko ny hoe zay manao slim ohatra izany dia mitika hoe swag fa marika no mitondra an'io. Ho an'ireo olona mahazoazo taona sy efa ray aman-dreny indray azo heverina fa taratry ny fahasimban'ny toetsain'ny malagasy ny fitafin'ireo tovolahy ankehitriny. Ilay ifangaro amin'ireo tovovavy hoy ireo sasany nanontaninay ireo tovolahy kely amin'izao fotoana izao. Lasa manelingelina azy ireo ihany koa ny mijery ireny tovolahy ireny. Sarareny lamodiny tsy mety, tena tsy mety. Tsy mety amiko aloha ireny. Tsy mety, tsy tsara e. Manao fiaingo tsy mody naingona dala izy tsy mety e. Sady borotsaka izy no teritery tsy atao hoe tsy hita hoe vehivavy na lehilahy ny pataloko. Tsy mety amintsika gasy izany io zavatra io e, satria tsy manaja an'le sotoavina mamalagasy, lasa hoe vahiny mitondra anao. Lehilahy manao paozy ohatra izany sa dia tsy mendrika ihany izy e. Azo lazaina hoe tsy mendrika, tsy mahay manaja tena, tsy mahay manao fitafina olona tokony mba hoe mba mendrika ianao izany. Ho an'ireo tovolahy miangaly izany dia firoana pietsiky ny andia indray mihira amin'ny taranaka kehitriny no arahin'izy ireo fa tsy rendrarendra na fivarinana lavo akory. Na ny akanjo na ny kiraro, ny firavaka isan-karazany, eny fa ny fandokoana volo anaovan'izy ireo azy marika lafo vidy avy any ivelany avokoa. Safidy toy ny lamody rehetra izany, lafo dia lafo ny vidiny toy ny akanjo tony raha iswaigo ohatra ny tovolahy iray mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 4000 ariary ny lanjam-bidin'ny fitafiny. Iny fanadihadiana iny ihany koa no mamarana ny fampahalalam-baovao amin'ity tolakandro ity. Manome fotoananao ny tenako Rampitso indray veloma tompoko.